Ny lalao manaraka indray dia mitondra ny lohateny hoe Angony ny Karatra varika. Ao anatin'ity lalao ity dia ny karatra varika ihany no ampiasaina. Ity zany ilay karatra varika. Ka ao anatin'ity lalao anankiray ity dia raha tokony ho izy mahazo an'ity toromarika ity ianareo dia misy an'ity fafana ity na tableau ity izay misy ny isan'ireo toetra. Azavaiko vetivety ilay fafana. Isaky ny toetra zany dia misy isa mifanaraka aminy. Ny haben'ireo biby dia fantatritsika misy toetra anankitelo: kely, antonony dia lehibe. Dia ao anatin'ity fafana ity dia milaza fa raha haben'ny biby kely dia mahazo isa iray, raha antonony dia mahazo isa roa, raha lehibe dia mahazo isa telo. Ny toetra anankiray ihany koa dia ny fivoahana. Ny fivoahana raha mivoaka atoandro ny varika dia mahazo isa iray, raha mivoaka amin'ny alina dia mahazo isa roa, raha mivoaka amin'ny atoandro sy alina dia mahazo isa telo. Dia ohatray hatrany hatrany misy toetra hafa ihany koa ny toerana fonenana sy ny sakafo ohatra. Ny sakafo satria misy karazany maro. Raha mihinana ravina ny varika dia mahazo isa iray, raha mihinana voankazo karazam-boanjo sy voa dia mahazo isa roa, raha mihinana bibikely sy kankana dia mahazo isa telo, ary raha mihinana bararata na zetra dia mahazo isa efatra. Ahoana ny fizotry ny lalao? Zaraina isa mitovy ho an'ny mpilalao. Mpilalao marokatra amin'ny 5 eo no afaka manao an'ity kilalao ity. Dia zaraina isa mitovy an'ny mpilalao rehetra ireo karatra. Eto zany ohatra misy mpilalao anankitelo dia ny zaraina isa mitovy ny karatra. Avadika tahaka izao ny karatra amin'ny voalohany mba tsisy mahita na ny tompony na ireo mpilalao hafa. Dia izay karatra eo amin'ny farany ambony ihany no raisina dia avadika, samy mamadika zany ny mpilalao rehetra. Ny mpilalao voalohany no milaza ny toetra ny toetra ho tenenina zany amin'ilay isa. Ohatra zany eto izao dia manana ilay fotsy fe toetra sakafo no ho raisiko mihinana ravina, na ataontsika hoe ilay toetra fivoahana alina. Dia ilay alina zao raha arak'ity fafan'ity dia mahazo isa roa. Dia milaza indray ilay mpilalao manaraka ny azy mivoaka amin'ny atoandro ny varikany ilay sifaka sipona dia ny azy iray. Ary ny mpilalao fahatelo ny azy koa dia mivoaka amin'ny atoandro ny varinaina dia mahazo isa iray ihany koa izy. Amin'izay fotoana izay dia ilay mpilalao mahazo isa ambony indrindra amin'ilay toetra no mahazo ny karatry ny mpilalao hafa. Dia takizay hatrany hatrany mandeha indray nylay mpilalao naresy teo ihany dia mamadika an'ireo samy mamadika an'ireo karatra indray zany dia ohatra indray manao ny toetra sakafo indray ohatra zany ny mpilalao voalohany manana ilay akomba mangamaso ity manana izy isa telo satria mihinana bibikely sy kankana ilay varika dia isa telo ny azy zany. Ny mpilalao anankiray manana ny ilay babakoto ity zao dia izy ihany koa mahazo isa mahatelo ihany telo ve zany vetivety fotsiny roa ny azy ka roa ny azy biavy karazam-boanjo sy arvoa mahazo isa roa raha ilay fafana. Fa ilay mpilalao fahatelo kosa zao eto dia mahazo isa efatra be zao satria ity tsy diala ity dia mihinana zetra na barata na volontsangana izay azahoany isa efatra. Amin'izay fotoana izay dia izy indray zany no mahazo ireo karatry ny mpilalao hafa. Ny fomba fandresena zany dia ny mpilalao voalohany mahangona ny karatra varika be indrindra dia izy no mandresy ny lalao.